sadaketra ihany ary sahirakirana mametra mpanontaniana maro raha mijery an'ilay terrain de référence moa no filazan'zareo azy amin'ny teny vahiny na hoe ny taridalana zany a ataon'ny comité technique amin'ny fampiavanana sy ny fanarena am-pirenena rafitra eo anivon'ny FFKM moa zany izy io a araka ny efa nambarako anareo teo zany ny ainga tamin'ny le hoe fikarakarana ny fampiavanana am-pirenena zany ny ainga tamin'ny fampionana andreo filoham-piangonana ay le filoham-panjakana misa dimy zany teo alosiny ankehitriny a teny amin'ny centre de conférence internationale ivato teny dingana voalohany nizotra ny fampiavanana moa ny voalaza fa hoe nataon'ireo olona ireo zany a fionana impito ao anatin'izay impito tao anatin'izay ray volana izay a ho an'ny filoha efatra teo aloha zany miaraka amin'ny filohan'ny repoblika amperinasa teo ambany fiahinny FFKM de voalaza zany hoe nidingana manaraka de ny fidinana ifotiny a mba hakanany hevitra ny malagasy de eo amin'le hoe lamina napetraky ny comité technique anatanterahana n'izay fidinana ifotiny izay a no manahirana zany ny mahita azy ray zany aloha de le hoe iza no olona homanina zany ao anatin'izay ataontsika hoe hiatrika ny fionana any amin'ny faritra amin'ilay fidinana ifotiny izay zany de napetraka ry zareo aloha de hoe misy ny mpanomana de misy ny ofanina anatanteraka ny fionaparitra le mpanomana aloha zany de le antsondry zareo comité technique teo zany ahitana ozy any solotena ny fiangonana efatra ny FGKM dimy ny FLM dimy katôlika dimy ny EM dimy miampy ny toniany FFKM sy ny filohan'ny sefip de lasa roa amby roapolo enontsika tsara roa amby roapolo zany ny solotena ny fiangonana ao anatin'la comité technique aloha de misy avy eo amin'izay a solotena n'ireo filoha anaki dimy président perinasa manana anakenina zany aloha de tsy haintsika hoe en vertu de quoi zany zay fa ngamba président perinasa azy moa zany de lasa manana prérogative manokana izy hoe maro ny solotena anao tsotra ny retsy anakefatra ireny zany hoe alabazy zany any am-piandohana aloha zany ianao de efa mahita zany hoe aa mato a tsy apetraka sur un même pied d'égalité na apetraka mitovy zany ireo olona voalaza fa ampiavanina ireo de efa misy zavatra hafahafa zany eo ny fametrahana zany ny filohan'ny repoblika hoe ianao de manokana ka manana solotena enina fa retsy ambindretsy de anakefatra daholo ny anjarany a de efa somary hafahafa hoe raha fampiavanana zany manko zany de mitovy ny traitement ny olona rehetrarehetra fa tsy hoe ampiavana ndeha ampiavana ny tokisyrato aho zany zao fa efa asehoko sady hoe tokony olona ambony ao anatin'la fampiavanana zay ataoko sy tsy médiateur neutre sy impartial tsony a amin'izay fotoanaizay misy an'la solotena avy amin'ny filoha dimy de filoha eradjonary mampianina manana enina izy anakefatra kosa de manana efatra avy de ny totalin'izay zany a mame roa amby roapolo io zany de efa ray aloha hafahafa amintsika ao anatin'ny comité technique fotsiny zany de mitovy ny olona mpampiavana sy ny olona ampiavanina ny solotenany gaky tsika fa iza moa la tena ampiavanina ao anatin'ny raharah e le président anaki dimy ve ampiavanina sa tsy ampiavanina le président anaki dimy fa de efa raisina hoe olona miavany ireo so de mba tsy any am'la véritable problème na ny olana tena ifotiny no jerena iverena koa moa zay rehefa avy eo fa zay zany de efa tokony ampitike atsika nampanaitra atsika zany hoe fa hoana tokoa moa zany médiateur ve na ny mpanelanelana ve zay natao ho mpanelanelana zany natao mpampiavana maninona no mitovy isa amin'ny olona ampiavanina ao anatin'la comité technique fotsiny resahany de ny totalin'ireo zany roa amby roapolo avy amin'ny fiangonana roa amby roapolo avy amin'la filoha anaki dimy de reo amin'izay zany hoy ny mandeha tsiroaroa any amin'ny faritra roa amby roapolo satria efatra amby efapolo ny totalin'ireo de mandeha faharoa zany isaky ny faritra eo ndray de efa mametraka fanontaniana ianao zany le fomba fiasa zany ho anontanintsika oloha eo ndray de efa mametraka fanontaniana ianao efatra amby efapolo roa isaky ny faritra ka hoana ny lazana hoe bon am'le efatra amby efapolo ireo a na le roa isaky ny faritra ireo a ray avy amin'ny fiangonana ozy de ray avy amin'ny filoha ka hoana ny safidianana hoe aa zako andriamatoa marika raha valomanana de nenaa misolotenako tiako alefa ny aoto matsiatra na tiako alefa ny anynay eto Antananarivo ny solotenako ny tiako izy milaza fa tsy adiny eto Antananarivo daholo any aloha zany de efa manahirana atsika no mitazana azy satria ray a isaky ny fiangonana ray isaky ny filoha zany le solotena roaroa mandeha any amin'ny faritra roa amby roapolo ko za zao mba te ho alefako any amin'ny faritra savany ana la solotenako ohatra zany ohatra ozy professeur Zafialbera
De nefa izany mamaritra an'izay ary tonga dia diktaty ve izay tikan ve izay ny FFKM ve mamaritra an'izay ray izay toizako iza no fanina anatanteraka ny feona paritra io ny tena mamoehatra ripeno ajaina ho fanina anatanteraka ny feona paritra ilay feona paritra izany conférence régionale hanatanteraka ny feona paritra izao ny ataony eo misy olo tena ny fiangonana efatra ho ny isaky ny faritanyny FFKM misa efatra amin'ny telopolo anefatra amin'ny telopolo ampitombona efatra enina amby telopolo amby zato de misy olo tena ny filotsirairay ho ny dimy isaky ny faritra roa amby roapolo de mazava ho azy hony fa roa amby roapolo ampitombona dimy zany folo amby zato ireo solo tena ny fiangonana indray zany hanatanteraka ny feona paritra no betsaka mihoatra n'la solotena n'la filoampiango le filoam-pirenena filoam-panjakana misa dimy zay tokony nefa ny hoe mipartisan andreo samihafa no ampihavanina de fa gaga zany ianao anatin'le izy maninona ny solotena ny médiateur indray taiza teto ambonin'ny tany tsika ny mbola nahitan'izany hoe solotena ny médiateur na solotena ny mpanelanelana indray no betsaka no ny solotena ny olona ampiavana na le tena véritable partie prenante ao anatin' le réconciliation le processus na le dingana tu jamais vu zany io une grande première mihitsy zany hatramin'izay ny resana fampiavanam-pirenena manerana n'izao tontolo izao tsy fantatro aloha hoe tany afrique du sud fa mba nandinika an'io processus na réconciliation tany afrique du sud ihany a fa tsy mbola nahita mihitsy hoe médiateur ny solotena ny desmond toto ao anatin'ny comité vérité réconciliation commission vérité réconciliation tany afrique du sud betsaka noho ny olona ampiavanina tsy mbola nisy an'izany raha tsy ti amintsika hafahafy ity ka rehefa ny zoina zany de ao le resaka mandeha hoe aa miezaka isimpose ao anatin'io raharaha io mihitsy ny FFKM ary ny pastera lalara sendra asina mihitsy moa zany voalaza fa de tonga nanaramaso manokana ny fivorian'la comité teknika mihitsy de hoe tsy maintsy mafy be mihitsy ny FFKM amin'io fivorian' io satria izy ny mafe an'la quatre f ok tsara be mihitsy la hevitra fa zao efa misy ketrika ozy ny tanora hoe ketrika misy ketrika tiana avoaka ao anatin'la izy ary matoa atao betsaka tena ohatrany hoe mba afaka hiady tsara ao anatin'le le dinika zany le solotena ny FFKM ampipasany io ketrika tiany zareo atao io inona le ketrika de le nasotro soritako taminareo tany am-piandohana hoe ny tena tanjony zareo final de te ametraka structure anankiray mifanindran-dalana amin'ny structure mpanjakana na amin'ny eta malagasy de ho karazana rafi-pinoana zany rafi-pivavahana anankiray zany hitantana ny firenena ihany koa ho azavaiko amin'ny antsipirian le satria homeko anareo mihitsy le tableau ilazana hoe tsy mandainga ko anatin'izay resaka izay fa vokatry ny fanadiadiana tao anatina herinandro vitsivitsina tao ty raharaha ty ka ny problema mitranga zany de izao matoy efa miaingy zany resaka zany hoe mila atao mafy be ny FFKM ao anaty nahoana moa ny FFKM mila atao mafy be ao anatin'ny processus io ny FFKM ange de manao elanelam-panahy fotsiny e nefa maninona ny tena ato anatin'n'ity drafitra terme de référence ity de lasa partie prenante à part entière mihitsy zany hoe feno mpandray anjara feno mihitsy ny FFKM ao anatin'le raharaha zany hoe natao hitarika izy zany aloha an'la feona miparitra misy comité teknika zany eo de misy ohatrany hoe karazana comité anankiray efa zany anatanteraka n'la feona paritra ny FFKM fotsiny nefa manana solotena enina amby telopolo amby zato ao anatiny enina amby telopolo amby zato ampihina n'la solotena ny FFKM ao anatin'ny comité teknika roa amby roapolo de etrereto zany fa valo amby dimapolo amby zato zany solotena ny FFKM fotsiny ao anatin'izay feona paritra izay mba etrereto amin'izany ange de toizako avy amin'izay nefany a iza nanatrika an'la feona paritra de ty amin'izay zany magagagaga zao ny ao anatin'le fanazavana hoe ireo tany amin'ny sesei vato zay mbola mijoro ara-dalàna miampo ny vondrona ara-dalàna taty aoriana olom-bofi dia antoko politika any amin'ny faritra mpandrarara toekarena fiangonana tsy anatin'ny FFKM ray aman-dreny ara-drazana mpiara sosialy na association ong tanora mpanabe de magagatsika de izao lay sesei vato io zany ny FFKM ny tompo-tanana tao anatiny io sesei vato io
io ihany izany ny struktura na ny karazana mpandrainga ary composante moa izany filazantsika azy mbola tiany zareo averina satria efa maîtrisen'ny FFKM ireo izany hoe tiany FFKM ho maîtrisena tanteraka izany izay mety mivoaka ao anatin'le fihaonam-paritra na le hoe conférence régionale ahafahany miakatra mankaty amin'ny conférence nationale rehefa avy eo ametrany an'izay fotokevitra izay any tena manahirana antsika dia izao indray ny eo amin'ny fihaonambe nationale conférence nationale indray dia noy any e le mpandray anjara ao anatin'le conférence nationale indray dia jereo fa mbola manana mpahatoerana be dabe le FFKM solotena avy amin'ny FFKM miaingany amin'ny faritra solotena avy amin'ny filoha dimy miaingany amin'ny faritra solotena avy amin'ny sokajon'olona miaingany amin'ny faritra dia ny fitambaran'izay avy any amin'ny faritra roa amby roapolo fitopolo sy fitonjato fa raha ny fanampanazavana izay voaray dia misy farafakeliny izany mitovy isa amin'ny solotenan'ireo filoha anakidimy hatrany ny solotenan'le filoham-piangonana na ny FFKM mandray anjara amin'ny fihaonambe nasionaly indray dia mbola miampy a tsy vitan'izay solotena avy amin'ny FFKM nasionaly solotena avy amin'ny filoha dimy nasionaly ary sokajon'olona nasionaly izany hoe raha zoiko tsotsotra zany zay fanazavana resako anareo zay de hoe partout zany na antanantohatrinona na antanantohatrinona ao anatin'izay eritreretiny zareo fa processus na dingana tao amin'ilay fampiavana pireneny de misy FFKM maro be zay partie prenante hoe afa tsy mampetraka ho médiateur intsony zany makaka nefa ny de izao ao anatin'le izy io moa izany ny hevitra voizina foana zay zako anisan'ny tena nanakitanteraka an'izay mihitsy hoe le 4F zany eny hevi-bavety entina manofana fa le 4F zany ohatra ny lasa mialatsiny amin'le fitenena fa mety asika zao ty fomba fitenenako ty nampiasaina fotsiny anjonoana zany satria slogan mahafinaritra anankiray le 4F hoe famelan-keloka fibebahana fiekekeloka azafady fiekekeloka fibebahana fahamarinana diso ny tenako zany fahamarinana ny voalohany fahamarinana fiekekeloka fibebahana ary fampihavanana tena tsara loatra le fotikevitra izay fa lasa endrika ivelany lasa ohatrany hoe zany hoe sanatria ny vava miteniny zany a slogan tsara be entina hisariana ny rehetra fotsiny anankina n'le raharaha amin'ny FFKM fa rehefa tena zoina dia misy ary fanontaniana vitsivitsy tahaka an'izao a tsy maintsy tiana apetraka inona ny tia ny FFKM atongavana ao anatin'le hoe tsy maintsy mafy be ny FFKM manana solotena be da be ary be loatra mihitsy ny FFKM tsy mpanelanelana intsony fa lasa ohatrany hoe partie prenante mi mbola betsaka ny olona elanelanina nisany inona ny dikan'izany satria misy zavatra tia ny FFKM atongavana ao dia io le nyteneniko anareo teo hoe misy dosie mivoaka any ambadimbadika any anatinatin'ny palitao any any amin'ny kouloara isan-karazany any de hoe schéma simplifié rafitra nitsotsorona zany hoe repoblikan'ny madagasikara ry ambony ary ao anatin'ny repoblikan'ny madagasikara zany zay tsy ho lasa repoblika laika intsony satria de misy andaniny etat malagasy ankilany natsondro zareo hoe réconciliation nationale et reconstruction de la république fa ny ao anatiny io a conseil national de réconciliation et commission vérité et réconciliation reo rafitra roa reo conseil national de réconciliation sy ny commission vérité et réconciliation de nataony mifanindran-dalana mihitsy tompoko amin'ny fahefana mpanatanteraka fahefana mpanao lalàna ary ny fahefana mpitsara asa raha azotsika zany zavatra tiako teneniny zany gravy ene zany e tena gravy zany io le ohatra ny raisiko anareo mba azahoantsika ho takatry ny saitsika tsara mano satria ho toizako le fanazavana rehefa avy eo ohatra ny hoa hoe ny any iran a ny raha fimpanjakana any iran de repoblika any iran zany fanjakana iranianina de eo ambany zany a misy akavy ankilany zany ny prime ministre iranianina de ato ankavanana zany ny fanindran-dalana mitovy tanteraka amin'izay de ny ayatollah le ayatollah io de guide spirituel zany hoe ohatrany hoe zany hoe satria mitadidio fa tsy laika ny fitondrana iranianina fitondrana
religieux fitondrana ara-pinoana slam zany zareo iranianina dia misy rafy mpanjakana eo ankilany misy rafy mpitondrana ara-pivavahana ny zareo moa zany slam fa raha ny tiana tongavana aminy atsika zany de kristianina zany hoe rafy mpinoana kristiana zany tiana apetraka amin'ny fanindran-dalana amin'ny fanjakana malagasy tsy tsapatsika zao de zao ny fetraikan'izay fa hazadinoana fa niadiny kristianina sy ny tsy kristianina manerana ny fireny reny hoe inquisition tany Europa ireny reny raha raha mbola tsy mifarany raha amizao any Irlande du Nord reny resaka marobe iainatsika ny eo Centrafrika zao de tadidio tsara fa resaka kristiana sy tsy kristianina mampiady a ny firenena betsaka rehefa tafiditra ao anatin'ny rafim-panjakana ny finoana de mampiady zay ny teneniko hoe niteraka fandripahana olona njato ny anarivony ny any Centrafrika inge de azadonoana fa ny slamo sy ny kristianina reo miady reo e azadinoantsika zany ny any Irlande du Nord ange de fantatsika tsara fa mpino kristianina miady amin'ny tsy mpino kristianina satria mpino kristianina rafim-panjakana e azadonoana zany protestantisma moa ny tena manjaka any amin'zareo zany fa raha vao io finoana mihitsy io na ny fiangonana io mihitsy ny tafiditra ao anatin'ny rafim-panjakana inona tokoa moa ny tsy anaovanyzareo hoe alo zay hiaro sy andeha ampivavaka sy ampibebaka sy anangona ny ondrinay any anatin'ny fiangonana zay nge ny andraikitreotrareo fiangonana de avelao amin'ny mahafiangonana azy fa azampidirina ami'ny rafim-pitantana mpanjakana fa c'est un danger extrêmement dangereux zao zavatra ka saina atao zao de nitanjona ozy etra reto a tanjona iombonana ozy zareo atao anatin'ny commission conseil national de réconciliation sy ny commission vérité réconciliation de mieritreritra ndray anjary rafeny mihitsy ao anatin'ny fitantanana raha-mpanjakana ka raha nitanjona ambony iombonana ozy de ny hoe fampandrosoana maritra sy andraisandrehetra anjara ny anjaran'ny fanjakana ozy eo anatin'izay de ny famokarana asa-mpanjakana mamaly ny etaetam-bahoaka fa ny anjaran'ny rafitra rafitra ara-pinoana izay apetraka ifanindran-dalana amin'ny fanjakana dans la même république de madagasikara de hoe mamaromaritra iraisana ho an'ny code de conduite de vivre ensemble sy ny rafitra hijoroa ny repoblika ole retsy e ny araky ny fomba fisainana kristianina zany ny tiana hitondrana an'izay code de conduite du vivre ensemble sy ny rafitra hijoroa ny repoblika ny rafitra hijoroa ny repoblika zany rympaino ajaina de resaka fivavahana potika teo zany aloha tapitra teo ny malaika nyity fanjakana ity ty repoblika madagasikara ity raha tany tika tanteraka zay fikasana atao zay tsisy olana zay za maha kristianina tsy problème amiko mihitsy ary vao maika aza metimety amiko tsy any le problèma atsika fa ny problèma atsika de mipetraka hoe kristianina daholo ve mivahoaka malagasy misy ao ny tsy mino an'andriamanitra misy ao ny silamo misy ao ny mpino netim-paharazana ary tsy kristianina ao anatin'ny FFKM daholo koa ny vahoaka malagasy fa ny ava amin'le fiangonana zandry na le secta ozy tsika azy mbola maro anisa lavitra noho izay avy amin'ny fiangonana zandriny izay zara te hametraka fanontaniana mihitsy hoe maheno an'izany zavatra teneniko izany zao ny fiangonana zandriny ahoana ozy ny fiangonana zandriny ao anatin'izany schema ahoana ozy ny fiangonana zandry maheno an'izany hoe schema eritreretina FFKM atao zany satria ny FFKM zany te ho rafim-panjakana hiditra ao anatin'ny fitantanany raha rafim-panjakana azadinoana fa maro anisa lavitra noho ny ao anatin'ny FFKM angetry zareo anaty fiangonana zandriny e maro ane zany fiangonana zandriny zany so anao mihevitra e ny apokalipsa ny paster maiola ny fiangonana chaine ny FPVM tanana andrana ange de efa fiangonana zandriny ny FPKVM VKFM maro be ange ny fiangonana zany ny alliance biblike ny winners chapel e ny rema e pentecôtiste ny jesosy mamonjy jean pascoa maro be tena maro ny sainne etsy misy eglizy mitsiry etsy misy fiangonana mitsiry maro lavitra noho le fiangonana netim-paharazana ao anatin'ny FFKM ka maninona ny FFKM amin'ny soratena ho afaka ho rafim-panjakana de ahoana ozy ny fiangonana zany nao anatiny ahoana ny fiangonana zandriny raha rapitso ara ny fiangonana zandriny de revendike koa hoe non zahay
Ramanana rafim-panjakana, struktura tena mifanindran-dalana, amin'ny fanjakana Malagasy na ny etat Malagasy, ao anatin'ny Repoblika Madagasikara, sous forme hoe ao anatin'ny endrika hoe Conseil National de Réconciliation, sous une Commission Nationale Commission Vérité Réconciliation FFKM, ba pidiry koa ary izay fiangonana sandriny. Izay ilay natsidiko taminareo ohatra ve hoe FFZM na hoe fiombonana ny fiangonana zany reto Madagasikara tsy fantako moa ino moa ohatra ny nataontsika botady zany na vazivazy zany ngamba ny tena marimarina kokoa fa sasany tia metra-panontaniana mihitsy hoe sao de le voalazantsika reo vao may ampisaraka ty raharaha ty vao maika ampisaraka ty raharaha ty izany maro anisany fiangonana FFKM sany fiangonana sandrin'ilay antsontsika hoe secte ka maninona inona ny légitimité ny FFKM anao an'izay rafitra izay mifanindran-dalana amin'ny rafitra etat Malagasy raha sanatria amin'ny vava miteny ka ho tanteraka ilay hoe reconstruction de la république tiany zareo atao io ary ny tena aloha zay tsy hitarika antsika mankany amina intégrisme religieux ve zany intégrisme religieux zany de lasa fivavahana daholo zany ka tsy fanaja intsony rehefa tsy kristianina ianao de ombohana amin'ny hazo fijaliana no zay no fahalalana liberté religieuse apetraka liberté de religion moa zany marimarina kokoa e tokony napetraka ary ny lalam-panorena ny malagasy mitandro an'izany manaja an'izany fa ny tena marina de tafina ovaina mihitsy ilay lalam-panorenana zany satria miova manko ny lalam-panorenana ahafahana mametraka nyity structura vaovao ny Repoblika Madagasikara schéma resako anareo ty de mitoy a ny fanindran-dalana amin'ny rafitra fitantanana ny raharaha-panjakana zany hoe lo anatin'ilay etat Malagasy de midina ny tanany tohatra samihafa fanindran-dalana amin'izay hono zany rafitra fampihavanana sy fanarenana ny fireneny filan-kevitra fampihavanam-pireneny ao anatin'ilay rafitra fitantanana ny raharaha-pirenena ao anatin'ilay rafitra fitantanana ny raharaha-panjakana mpanatanteraka mpanao lalàna fitsarana de ny andry zareo zany nyto fanindran-dalana amin'izay de nidingana vérité réconciliation sy ny antsondry zareo hoe dialogue national inclusif te hitondra fanjakana zany le filoham-piangonany le fiangonany mialatsiny fa tsy voatery hoe ny filoham-piangonana rehetra fa le fiangonana mihitsy zany te ho rafim-panjakana minoanareo fa c'est un danger imminent raha sanatria ka tanteraka io ary miazakazaka ny FFKM hoe ataovy mihitsy alohan'ny faran'ny volana marsy ty raharaha ty ary tsy maintsy mafy be tsika ao anatin'le izy de zao ny any ny fanontaniana mba tiako apetraka ary efa natsidiko taminareo tany ampidirana tany amin'ny teny fampidirana ono a amin'ny fotsy miangatra esoro hoe lalatiana ny mametraka amin'ny fanontaniana esoro hoe inona moa ty izy teo kristianina na tsy kristianina fa tena amin'ny fotsy miangatra fotsiny ianao mandinika zany tena nahavita le mission nampiavana ve ny FFKM amin'ny fotsy miangatra hoe a ary tena mbola missionna fampihavanana ve io tiany atao io ropeno an-tsaina sao de reconstruction de la république fanamboarana ny république zay tokony ho asana mpanao politika asana projet de société zany hoe asana parti politika zany reconstruction de la république zany fa tsy asana fiangonana ny asana fiangonana de mampivavaka sy mampikofesy ary mampibebaka ny ondriny any anaty fiangonana any zay iny andraikitry ny fiangonana fa partir du moment zany mity tamin'ny fanarenana ny firenena reconstruction de la république ilay fiangonana de tsy manao ny asany tokony ho isony izy fa miditra amin'ny raharaha-panjakana manao politika manko zany reconstruction de la république zany zay raha ohatra aloha par définition de ny nina moa ty izy to mpanao politika ny parti politika mirotsaka hofidinany hoe za manana eritreritra anarana ny firenena tia ny projet de société atongavako amin'izany zay ny lojika fa ny atsika ty zany de zareo anatin'ny fiangonana ny teanao an'izay tena mbola manao ny asany ve tena mbola dans le cadre na réconciliation nationale ve zany rypeno a-tsaina zay ny fanontaniana apetrako aminareo tena mbola mampiavana ve le FFKM ao anatin'io raharaha io ohatra ny efa tsy asa fampihavanana tsony io tiany atao io a fa asa fanarenana ny firenena zany efa te hiditra eo amin'ny lafin'ny politika satria te hanamboatra n'lay lalam-panorenana te hanana anjara toerana ao anatin'ny fitantanana raharaha-panjakana izay tompony andraikitra ao anatin'ny FFKM izay any maliko anomezako élément de réponse ao tsika amin'ny teny vahiny zany hoe ampambaliny azoko omena anareo amin'le hoe tena navitana mpiavana ve ny FFKM de izao tranga izao ny avy amin'ny professeura Zafy Albert ohatra rehefa nyteneniny zay ary nyteneniny vahintsika teto zay fotoana vitsivitsy lasa izay de hoe nenay a de tsotra
Izay dia mila mametraka an'ilay hoe Comité Conseil National de Réconciliation flankevitra ambony fampiavana flankevi-pirenena flankevitra ny fampiavana pirenena flankevitra nasionaly ny fampiavanana. Ongeny takiny professeura Zafelbere ary nitakiny takany hoe professeura Paul Rajonarvel zao ao anatin'ny pomba ny professeura Zafelbere manohitra ny hetsika kasainy FFKM atao io satria nendry zareo dia mazava tsara hoe mila Conseil National de Réconciliation ary eo sahady prémisse na division efa tsimoka fampisaraham-bazana sahady le ataon'ny FFKM dia efa misy sahady ampahany satria te azo toerana. Tahaka ny professeura miandry sous Marcel pour ny FFKM manaiky an'ilay dingana ataon'ny FFKM ary ny loza dia izao mifandrirotra eo ry zareo samitry zareo anatin'ny mouvance zafo zany io professeura zafo professeura Paul Rajonarvel tsy manaiky ny didingana ataon'ny FFKM ity ary mangataka hoe ny lalam-panorenana fotsiny ihany aloha ajainy e dia lalam-panorenana Conseil National de Réconciliation professeura miandry sous Marcel manaiky ny ataon'ny FFKM dia ny FFKM moa miteny hoe manolora anarany professeura Zafelbert dia efa tsy nentina nolotra anarany hoe ireo ilay solotena efatra zany le niteneniko anareo tany am-piandohana hoe ao anatin'ilay comité technique dia miazakazaka miamy professeur andriamatoa miandry sous Marcel hoe za nolotra anarany lazainy fa amin'ny anarany zafy a dia io mitovy amin'ilay raharaha ny transition ny professeur Zafelbert tsy manolotra membre ny gouvernement fa ry miandry sous Marcel sy ny siry Emmanuel Rakoto fahiny sy ny sisa miditra ao anatin'ny gouvernement ary nge dia efa hitanao zany hoe mampisaraka aza zany le dingana samihafa sy le zavatra kasaina atao fa tsy mampiavana e ary zao ary mba tiako teneniny tena niavana avy eo ary reo olona dimy ireo aloha ka anana ny FFKM légitimité ampiavana olona be dabe any amin'ny faritany sy olona be dabe any amin'ny fanatra nasionaly le olona dimy ange miendrika ivelany dia ndao hifampitantana rehefa eo anatrehan'ny FFKM dia manao fiadanana fiadanana e mombatsika menakavy any ny fiadanana dia mifandray tanana dia mifampitsikitsiky dia miaraka amin'ny sakafo etre endrika ivelany fa nylikilika ao anaty ao ve tena miva ny alahelondra be ve fa ny afaka tamin'ny alahelondrakoto ny alahelo ny andrajoela ve fa afaka tamin'ny rajonary mampiana ny alahelo ny professeura za ve fa afaka tamin'ny amiralratsiraka ny alahelo ny amiralratsiraka ve fa afaka tamin'ny markaravalomanana ohatra ny tiana atao azy nyny amiralratsiraka hoe ampidiro ao anatiny ity fifanarahany ity mihitsiny fa rehefa endrika fakanina fahefana tsy ao anatina lamina araky ny lalam-panorenana de efa haute trahison zay ary rehefa haute trahison ny amiralratsiraka manao ny sosikevitra io a ary rehefa haute trahison zany de tsy tena écarté tanteraka olona coupable anao haute trahison zany markaravalomana sy andrajoela ngeny tia ny vizena am'izany zany hoe a coup de vengeance politika ny tena mialatsiny zany ny fomba fitetenana anazy le stratégie atao zany dia acoup de vengeance politique inona nyketriketrika ataon'ny lohako ao a mba maliko faty ara-politika ny anina sy ana izay le olona anakidimy ireo dia hodinyny FFKM tsy hita izany ndao indray ho ny ampiavana anangana comité teknika anao indray fampiavanana isam-paritra fampiavanana isam-paritany isa nasionaly le problema tsy mirafina ny amiralratsiraka zany ti anao zay valifaty amin'ny andrajoela sy amin'ny markaravalomana markaravalomana lazay nanao coup d'état tsy zakany vavony andrajoela moa zany bon victime collatérale fotsiny a nanongana ny markaravalomana donc extra constitutionnel ihany koa ny fomba nanesorany azy dikan'izay haute trahison daholo zany hoe mpamadika ambonin'ny tanindrazana daholo na markaravalomanana na andrajoela zay ny amiral didiratsina ny professeur Zafelbert de fixation mazava atao CNR io Conseil National de Réconciliation izy ary izy tena ny tehitarika an'io neny markaravalomana moa dia mazava ahoana ny amerenany iverenany eo amin'ny fitondrana ny andrajonary mampiana dia ahoana ny anakanana ny andrajoela tsy iverina eo amin'ny fitondrana fa sao dia hamaly faty ary neny andrajoela dia mazava ahoana ty article 54 sy article 72 ty maraina atoandro ariva sakafo maraina atoandro ariva ohatra ny fanafodiny dokotera article 54 article 72 zay ihany ny fepetra zany rehetrarehetra zany nge mbola tsy voava ny fond ny véritable fond du problème nge de hoe fanajana lalàna ve io zao ahoana moa ny eritreretantsika hiavanana tokoa mandinikitsika ary tena mamifotsy miangatra mihitsy ny tantaraiko anareo an'izany ao anatin'ny dingan'ny fampiavanana tendrena amin'ny sasakalina amin'ny prime ministre hanaovana récupération politique en 7 février
tapahana ny mamoaka fanapahan-kevitra ny HEC izay mitsipatika tanteraka amin'ny lectura ny constitution mihitsy. Hanika namoaka fanambarana izany tsy azo adinoana fa tranga nisy izany. Hanika tonga dia efa misy antoko politika. Ny havana ny arakisika ny MMM ny mapara ny antoko maintso ny Madagasikara. Tonga dia efa manoaka fanambarana hoe aminay kosa dia tena manalavitra ny fanjakana tandalana mihitsy ilay fanjakana, ilay firenena amin'izao fotoana izao. Ary hipoteke izany hoe rava le réconciliation nationale na le fampiavanam-pirenena iriny le vahoaka malagasy. Fanambarana tamin'ny nataony zareo tamin'ny 2020 volana febroary teo izany rehefa nivoaka le fanapaha-kevitry ny HCC iny. Dia mamotraka fanontaniana izany hoe izany ohatra samihafa izany ve dia mieritreritra ve tsika hoe tena naompy tamin'ny missionany izany ny FFKM tena nisy fihavanana ve? Ahoana moa ny eritreretanao fihavanana nefa communiqué an'ny grande andeha ataoko hoe grande force politique eto amin'ny firenena na tianao na tsy tia na tsy tianao dia ilay alliance tambodivoana mbola miteny aza hoe tohatra ny ravatra amin'ny récon inona moa tizy teo hypothéqué aza ny réconciliation nationale mitira raha ataon'ny HEC ity. Ahoana moa ny eritreretanao fampihavanana raha ohatra ka le lalàna fototra atao hoe constitution tsy hajain'la rafitra tokony hampanajana izany? Ahoana moa ny eritreretanao fampihavanana raha ohatra ka mbola anaovana récupération politique ampizarazaraina aza ny samy ao anatin'ny AV7 sy ny samy mpitolona tamin'ny 7 février? Ahoana moa ny eritreretanao fampihavanana raha ny olona miteny hoe tsy mety izao zavatra ataonao izao ry mpitondra fanjakana? Ianao a manendry prime ministra amin'ny andro sasakalina. Anyinge ilay debatitsika apetraka ao anatin'izay adhevitra resariko anareo izay amin'ny fotsy miangatra tena nahavita n'ilay fampihavana am-pirenena ve tena ny havana ary ve izany izao izy dimy rahalahy reo e? Dia mieritreritra ve tsika izany fa miverina vany izany dia andeha ty réconciliation non ty conférence régionale ity hoe amin'ny enina fito valo mars angamba raha tsy diso ako izay. Raha tsy diso ako mety diso ako a. Oui mino fa mety izay angamba ilay izy. Lasa aloha jereva kely raha ohatra ka atao anatin'ny noty ko ato fa mariko manko nyity noty izay noraisinay ity. Dia sady mitoy ihany a izany no mijery an'izay zavatra izay a. Ahoana moa izany ny eritreretantsika fa rehefa tonga izay vanim-potoana izay dia tena miavana izany izy mirahalahy. Alors oui non feonambe isapatra 5-6-7 mars azafady indrindra fa tsy 6-7-8 fa 5-6-7 mars. Dia ny fionana isa fionana nasionaly 25-26-27 mars hoe eritreretana izany ho vita maika be ireo raharaha ireo. Dia ny fametrahana ny rafitra sy fanatanterahana isana ambaratonga ny fampiavanam-pirenena izy dia manomboka amin'ny aprily 2015. Izany hoe manomboka amin'ny aprily 2015 izany dia efa te hipetraka ho rafim-panjakana par entière ry zareo anatin'ny FFKM. Tena mampiavana ve izany? Ary rehefa tonga izay vanim-potoana izay hoy aho dia mieritreritra ve tsika fa hoe le fifampiatsarambela tsy endrika ivelany hoe fifandraisan-tanana dia fampitsikitsikina dia izay ve miavana? Satria fahafahatsika ilay tena véritable problème ataontsika ho ditsy hita. Izay ngeny nahatonga na ny tena anareo foany maninaka ity raharaha ty raha miazo ny teniny amiralratsiraka tokoa e avoay ho hitany be sy ny maro e alefaso amin'ny fahita lavitra e alefaso amin'ny radiom-pirenena dia alefaso afaka mandeha an'iza mandefa an'izany daholo ny hainao manjery rehetra manerana any Madagasikara. Au nom de la transparence amin'ny anarany mangarahara. Fa inona ny tianareo afenipeninao? Maninona tsy miaccédé amin'izany fanga? Tsy zare re ngeny vao nangataka an'izany nangataka an'izany daholo ry lala tiana ravololomanana ry tintin ravonson reo le olona rehetrarehetra miteniteny manodidina ny réconciliation nationale reo e mangataka daholo hoe ataovy ho hitany be sy ny maro transparence tanteraka mangarara tanteraka. Fa maninona ny tsy atao ary izany ny amiralratsiraka tena ny aza nangataka an'izany? Izao nge magagary mpianao tsainy e fitaom-pivavahana ohatra ny hoe amin'ny Saint Michel Mahamasina sisy ireny aza alefa direkta amin'ny fahita lavitra foana. Fitaom-pivavahana izay ny tokony hoy izy aza ianao sy Andriamanitra ihany miregle any kontinao amin'ireny fa ity ianao sy ny vahoaka malagasy mihitsy mifampiregle konty. Mialatsiny amin'ilay fetany hoe miregle konty ianao sy ny vahoaka malagasy izany mifanazava ao satria makasika ny fiainan'ny vahoaka malagasy zavatra dinihanao inona ny tsy hahafahana manao an'izany direkta ho hitany be sy ny maro. Nga misy zavatra afempeninao ny tsy azo atao direkta satria misy zavatra konokonoan'ilay FFKM ave ao dia matahotra izy anao an'ilay direkta na tsy mety mamaly an'ilay direkta mihitsy so hitam-bahoaka hoe inona ny tena tiany kasaina.
Salo fean zareta rata ti kwambara isite kel finuna e tena kel finuna akuzan. Tsisanatria kwe alarmista na ndia tawe wazo dmo vezo gyura ngamba ntene nazi. Fenga nemba otis anfa makafaka akuzan. Futu nebeta pantanina yane rasandreta risakandresa kwa naruzan. Hawona uzo nfenguna na sandre ren zan simba manana fuwa osha pitra. Tsafaka mten zandre ni ulreni. Ahoana hozy ny mpandray anjara ao anatin'ny rafitra mahita hoe ny FFKM tena maro anisa ao anatin'ny izy ary ahoana daholo ny olana hifotiny fa on problème no respect de la constitution fa on problème no respect de la loi respect de l'état de droit tsy voajanao les principales forces politiques eto amin'ny firenena mbô mety amin'ny samahotaka hoe aminay dia tsy mety zavatra ataonareo izao mpitondra fanjakana manao izay dany kibo izay tiany ataony atao dia manakipy masony FFKM fa le fasy foana ny dinganitsika amin'ny fampiavanana e Satria nefa tanjona tindry zareo tao ia mifanaova raisiray ao izay ifanao raisiray. Ah, miresa anareo ny article 54 72 on s'en fout. Miala tsiny amin'ny fitenenana. Miresa anareo sy ny HEC asevy mamoaka izay décision na firy page eo ny HEC. Tsy problème anay izy azony izy ny FFKM fa nenay dia mizotra ny lalanay mitsangana ny rafitra izay tafiditra ao anatin'ny Repoblika an'i Madagasikara ho karazana struktura na rafitra. Miara-mitantana an'ilay firenena. Hitantana an'ilay firenena mihitsy ny izy. Tadidio tsara fa ao anatin'ilay tableau dia ny andraikitra tiany atao ao dia hoe maromaritra resana ho amin'ny code de conduite du vivre ensemble sy ny rafitra hijoroan'ny repoblika. Ny rafitra hijoroan'ny repoblika izany rypenao jaina dia tiany zareo hiainga amin'ny o rafim-piangonana tiany apetraka amin'ny fanindran-dalana amin'ny repoblika an'i Madagasikara io. Asa razonareo izany tiako teny izany. Asa razonareo madangereux mahazava-dozana izany tiako resana izany. Ka izy io izany ohatran'izao izany le problema hoe zaosy le fiteny hoe misy maty eo e mifanaova misy maty eo e ohatran'izay le fomba fiteny rehefa hoe medivo anareo izay tianareo atao eo e fa zay tia manao ny ataona ihany ka inona ny problema ny professeur zavelbera cnr s medivo ao e inona ny problema raha miralindratsira ka regle na hoe tiandamina ny continy miaraka amin'ny andrajoela sy markaravalomany sy ataovy ao e inona ny problema ny andrajoela article 54 article 60 ataovy ao e inona ny problema anao hierra jonary mampianina le violenao ny lalàna de hitsakitsahanao ny otkony inona moa ty izy teo ny constitution de tsy maninona izany fa ataovy ao e manakipy maso le FFKM manandria ny véritable problème dia izany ve ny zorana makany amin'ny fampiavanam-pirenena apetrako izany fanontaniana izany dia antsika rehetrarehetra miara-mamaly azy